Salama daholo e! Ny thème izay anaovako famelabelarana androany dia mikasika ny tsy tokony hifanambaniana amin'ny resaka asa na tokony hifanakianana amin'ny resaka asa na koa hifaninanana resaka asa. Misy mizara anankitelo izany ilay zavatra hazavaiko, ny antony mahatonga izay zavatra izay. Satria ny gasy matetika de matimaty ny titre, le titre hoentina hoe directeur an'izao iny na i any iny ange commandant am'zao zao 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 e! Fa ny asa tompoko a dia ny épanouissement personnel no zava-dehibe ho an'le olona. Hoe le asa ve mampivelatra ny sainy, le asa ve passionnant, le asa ve mety amin'ny inona moa zany amin'ny mahatsara ny fiainany sa tsia? Satria mety ho inona moa zany mety vola be ny miasa any amin'ny plateforme pétrolier nefa de tsy mahita vady aman-janaka anatin'ny firy volana sy ohatr'izany. Ka androany zany a de raisiko ohatra ny ohatra hoe serveur, serveur matetika ambaniana koa ka ny antony nandraisako an'ilay serveur satria serveur fantatro Sady haiko haiko le izy fa be dia be ny ohatra azontsika raisina fa omeko ohatra koa nareo raha hoe milaza hoe ah i an'iny conducteur, conducteur de métro parisien de tena matin'olo be am'zany hoe tena milay be raha miteny zany ny olona hoe hoe le ry serveur de ambany be fa raha ry zany conducteur de ohatrany hoe ambony be nefany a ho an'izay nareo ao Paris de mba jereo kely ange a ny ligne 3 bis Gambetta 3 bis Gambetta de 3 bis Gambetta io a angambany 3 minitra angambany avy ery a de maka aty. Zany hoe le conducteur anle le metro a de mitondra ny metro avy etsy de 3 minitra tonga ary de mivadika ary amin'ny lohan'le ra inona moa zany ram ndray de miverina maka ary zay ny ataony a isan'andro isan'andro toute la journée raha zay olona intelligent ohatrareo de lasa adala am'zany e lasa adala zay am'zany nefa de ah iny conducteur inona moa zany metro iny conducteur iny Ah! Ambanina! Satria titre zany le conducteur zay na ataontsika hoe conducteur ny metro rehetra ao Paris e! Na contrôleur na metro e! Iny iny moa zany misy hiran'i Gainsbourg mihitsy ozy milaza an'iny hoe des petits trous, toujours des petits trous. Ah! Fantatrareo zay hira zay a! Zavatra ataon'le inona moa zany? Je suis le poissonneur de Lila, zay ny titre an'le hiran'i Gainsbourg a. De misava bien'olona isan'andro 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 isan'andro, zay no mba ataonao. De inona ny hampivelatra ny sainao am'zany? De tsy leo ve anao? En plus ny contrôleur any anaty métro de any ambany tany any foana isan'andro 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 isan'andro. Malasa adala zany fa hoe iny contrôleur iny, contrôleur zany iny, isan'andro, ah milay be fa contrôleur iny. Fa hoe le bandy re, iny ange serveur ange ny asany iny e. Ka azavaiko le serveur. Ny serveur zany tompoko a, raha ohatra aty Suisse fotsiny a, na serveur na tena inona moa zany restaurant kely ara, de tsy maintsy farafaharatsiny mahay langue anakiroa, mahay ny teny frantsay a, de faharoa teny anglisy, na mahay miteny allemand fa faharoa teny anglisy. Zay aloha de efa mahasamihafa anazy amle conducteur, misy koa ara conducteur na train voyageur e, conducteur na train marchandise e, am firy maraina, amin'ny firy e, enao rery ny anatin'iny de lasa tonga ary le train de hoentina miverina ary, de inona zany aloha ny épanouissement am'zany, inona le ilana le capacité, angambany inona moa zany force psychologique angambany na capacité corporel tsy haiko inona ny lalana zay a, fa raha ny ataontsika hoe ny conducteur fotsiny no oharina amin'ny serveur de verezin'ny serveur lavitra be. Mahay langue anakiroa za teo farafaharatsiny de manao mise en place, manao mise en place io nge ry zareo ka tsy ohatran'ny ery amin'ny serveur ary Antsapanana e, zay mahatonga anareo manambany be, fa mise en place zany a de Ara, inona moa zany tena ara millimetre zany mise en place zany a, ny couvert zany, de fantatrao hoe inona ny menu androany a, inona sakafo androany a, raha ohatra entrecote io a de tsy maintsy mampiasa antsy hafa, raha ohatra ka poisson io a de hafa ny antsy ampiasaina, raha misy entrée io a de hafa io, raha misy lasopy ny entrée a, salade ny entrée a, samy hafa daholo ny fourchette ampiasaina am'zany. Miasa dôla ny sain'ny serveur amin'izany. Mila fantatra zany zavatra zany fa tsisy ataotao fahatany. Ny olona ohatra zao ohatra hoe mihinana paty, mihinana paty heverintsika fa ohatra any Madagascar hoe alana le sotro de atao ohatr'izao amin'ny fourchette iny. Manala baraka zany, tanavo be zany hoe alana le sotro de alana le paty de ahodikodina amin'ny fourchette ohatr'izao. Fa rehefa paty zany a, mise en place de fourchette à droite, fourchette anakiray à droite, tsy mila antsy. Ah. Zany mila zavatra hainao fa tsy ataotao fahatany io mise en place rehetrretra mipetraka eo io. Ah. De ankoatran'ny inona moa zany ny zavatra ny amin'ny mise en place zany ny vera. Ny vera ampiasainao a, hafa ny vera ao, hafa ny vera inona moa zany ny vin rouge na vin rouge Bordeaux ny ampiasaina, hafa ny vin rouge amina Bourgogne ny ampiasaina, hafa ny inona moa zany vera vin raha ohatra ka inona moa zany vin d'Alsace ny alefa ao, vin d'Alsace mampiasa Romer, Romer anaran'le vera. De na ny aperitif fotsiny karazana vera isan-karazana, verana grappa, verana martini hafa, verana aperol spritz hafa, samy hafa daholo io vera io, tsy maintsy coco ianao zany manao serveur vao mahafantatra an'izany zavatra izany. Ankoatran'izany, indrindra indrindra dia ny fahafantarana ny divay. Eo zany angamba aloha amin'ny hoe restaurant ngeza be de misy sommelier tena mahay mihitsy hoe zao, fa na serveur amina boui-boui Dia mila mahavoafehy ny divay. Divay farafaharatsiny ny divay fantatra ohatrany hoe amin'ny any amin'ny région any France zany dia hoe iny région bordelaise ina daholo ny any any Saint Emilion périphérique ina moa zany Lalande Pomerol entre deux mers ny vers du sud-ouest Châteauneuf du Pape fantatra tsy maintsy fantatrao zany rehetra zany nefa serveur aty ianao. Tsy maintsy fantatrao zany zany hoe inona daholo ny vin bourgogne amin'ny blanc rehetra rehetra. Raha ohatra ka hoe restaurant kely na bar kely a de aty de tsy maintsy fantatrao koa hoe any aty Suisse hoe inona daholo ny région. Raha ohatra any Valais de fantatrao zany hoe inona ny vin blanc malaza de hoe fendant ny any a, de avy eo miresaka Dole anao, miresaka inona zany, raha ohatra gris de hoe pinot noir de Neuchâtel any amin'ny région francophone fotsiny zany. Fa avy eo aty amin'ny région alémanique mbola hafa koa ny fandehan'ny divay ein! Dia tsy maintsy fantatrao hoe vin italien hoe primitivo, inona moa zany ny Rioja espagnol, ny Zweigelt tany Allemagne. Mila fantatrao daholo zany, na tsy sommelier ianao a, tsy maintsy fantatrao ny région vin. Zany zao dia efa mila coco be zany mba fantatra ny rehetra zany. Ankoatra ny inona moa zany ny divay a. De io zavatra servevanao io, ohatra hoe mitondra carte anao amin'ny client, de antain'ny client fa inona kay ty, inona kay dikan'izany, inona kay ty le hoe bouillabaisse, na inona, inona kay ty le spécialité du chef ty, de ianao a pour ne pas avoir l'air con, na inona zany maha professionnel anao a, de fantatrao daholo a ny recette ny zavatra drehetra ao anatin'io carte io. Fantatra daholo izany, tsy maintsy fantatrao izany raha serveur tena professionnel ianao. Sady d'ailleurs alohan'ny service rehetrretra, amin'ny 12 ny misokatra ny restaurant, alohan'ny service amin'ny 11 alohan'ny sakafo dia manao briefing miaraka amin'ny cuisinier, manao briefing miaraka amin'ny cuisinier ny serveur rehetrretra. Dia ny cuisinier manazava hoe ity spécialité androany ity a, dia zao nanaovana azy, sauce-ny zao ity a, dia zao nanaovana azy hoe tsy haiko hoe glacé-ny ity na zao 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 zao, tsy maintsy ampiasain'ny serveur atidoha zany rehetra zany hoe ahoana ity recette-n'ny cuisinier ity. Dia avy eo a, le rehefa apetraka eo le le inona moa sa le sakafo dia tsy maintsy misy fanazavana koa mikasika ilay izy hoe zao. Satria le client hoe, oa zay mba te hanandrana an'ity zavatra ity fa inona moa ty, de ahoana fomba filàna azy, zao zao zao, de anjaran'ny serveur. Zay zany a tokony ho izy. De rehefa serveur koa aloha de tsy maintsy mahafantatra ny feeling local. Raha ohatra zao aty Suisse aty a, de tenin'olona hoe un renversé s'il vous plaît. De anao zany gaga anao raha. Iny anao a, client ray, client roa no lagy aminao satria tsy fantatrao ny dikan'ny renversé a, de iny anao de efa voaroaka ianao zay. Satria renversé zany café au lait, fa amin'ny Suisse romande de renversé filazana azy. Na misy zavatra local ataontsika hoe crodino, crodino zany tsy fantatrao inona zany crodino zany. Satria zay le bitter, bitter amer aty amer aty Suisse allemande de zay ny fitenin'le olona anazy de zay ny ampiasainy aminao. Raha ohatra any amin'ny Suisse romande de mandeha ny terme madinika ohatrany hoe une mousse s'il vous plaît, mousse zany la bière. De. Ankoatr'izay, tsy maintsy fantatrao koa ny zavatra commandena, ohatra hoe labiera zany fotsiny an, tsy maintsy fantatrao hoe raha miteny izy hoe ein Bier bitte, tsy miteny, raha miteny bière izy dia tsy fantatrao hoe labiera kely ve zany, 2,5 centilitres ve, decilitres ve zany sa 3 décilitres sa 5, dia tsy maintsy manontany ianao, na izy tonga dia miteny aminao hoe Örgötli. Mety tsy fantatra ny any Allemagne zao zany Örgötli zany. Örgötli zany a le labiera kely a 2,5 décilitres, de miteny izy hoe Rogeli de 3 décilitres zay, na miteny izy hoe ohatrany hoe inona moa zany, mangetaheta be anao de Humpen, ohatra zany le izy, na ny tena mahazatra ny olo de eine Stange bitte, eine Stange. Stange zany karaha hoe tige, fa Stange zany de verre de bière zany. Raha miteny olo bitte eine Stange, eine Stange bitte, de raha ohatra tsy fantatra hoe inona ny dikany Stange zany, de indroa intelo fotsiny anao de voaroaka zay le izy. De avy eo a misy zavatra spécialité locale, ohatrany hoe café Lutz Luzerne na café Fertig, de any Suisse rehetrarehetra, alémanique indrindrindra, de misotro ny olona ny café Lutz na café Fertig. Café Fertig zany a dia vongana tsiramamy a de asiana café a, de efa misy rano fanaovana an'izy, rano mafana fanaovana ny café Lutz, efa machine mihitsy am'izao fotoana zao, efa machine mihitsy, de asiana inona moa zany, tsivatsika io a, inona filazany zany tsivatsika, alcool fort, alcool fort. De misy ao ny Krauter Schlüter amboarina bozaka, misy ny ao ny ohatrany any France hoe vieille prune, na misy ny ao tsivatsika, prune tsivatsika. Ka raha ohatra miteny le olo hoe bitte tsivatsika zay ny teneniny aminao, de tsy fantatrao ny dikan'izany a, de tsy alehany ianao zany. Ka zay ohatra kely fotsiny zany hoe ny serveur ambanimbaniana, nefa ny serveur tsy maintsy mahafantatra an'izany rehetra zany. En plus n'izany, ny serveur neka misy relations humaines, miresaka amin'olona ny serveur, miresaka amin'ny client habitué, misy ny client any amin'ny tranony any tsisy paty sy atao, de tonga eo miresaka, de nao miresaka, fa tsy hoe serveur zany de hiazakazaka fotsiny de hitondra plateau dimy enina, de zay tsy zay ny serveur a. Fa aza ambanina le zany le asanao aloha serveur, fa miresaka aman'olona, misy mipetrapetraka eo anao de miaraka misotrosotro mihitsy tsara, fa tsy le hoe ohatra conducteur na train anao de 1 heure anatin'ny cabine ao, de iny anao iny mandeha firy kilomètre, firy heure de route, de tonga ary anao de miverina indray. Inona le intelligence miasa amizay? Fa le serveur de efa misy intelligence, vao misy tonga anankiray, raha ohatra hoe olo efa fantatra fa client vanina, de hoe ina to de fantatra fa tsy maintsy zao niny iny, hoe ino zao, ohatrany hoe café aga sans sucre, café aga zany fantatreo satria café tsisy caféine zany ao, ny assugrin faux sucre. Be de be zavatra tsy maintsy hainao rehefa manao serveur, fa aza ambanina le hoe serveur iny, serveur iny a zay le anankiray. De faharoa manaraka an'izay a, de tsy tokony fanambany amy resaka asa, satria tsy mitovy ny départ. Raha mitovy ny départ, samy ray klasy ianao sy le olona, na samy mitovy ny fari-piainany ray aman-dreny a, de am'izay fotoana zay a de afaka fanambananao a iry de zao ny hafarany iny izy zao. Ka ny olona ara ohatra be de be miteny amiko hoe iny ange miseho milay any andafy any, efa tsy ampafiry gasy any andafy any. Ahoana moa ny tsy ampafiry ny gasy anaty andafy? Satria misy gasy manana ny ray aman-dreny manam-bola izy, nandefa ny zanany nianatra tany andafy a, de ny antohan'ny fianarana, de mivoaka ingénieur le olona, mivoaka ingénieur le olona, de miasa amina grande boîte le olona. De ahoana moa ny itovizako am'izany? Maninona ny ambaninao raha ohatra zao ny asako na zao ny asako? Za avy any ambanivohitra, avy any Nosy Benala any antena manontaniana olona rehetra ao Nosy Benala, tsisy tsy mahafantatra ny ao Nosy Benala hoe izy reny bany reny. Manontanianareo ao Nosy Benala, fa olona tena nahantra be anaty fotaka, lalana miakatra any ambanivohitra raha tsisy ao Nosy Benala zany. Hitanareo ny lalana sy Nosy Benala, ka za reny olona mpiandromby any Nosy Benala ary ka raha mba tafavoaka ty a, na manana inona ny asa ataoko, na inona mety ataoko a, de inona no ambaninao a? Ka tsy ampafiry ny sasany, ny médecin sasany zao. Non, tsy mitovy ny départ, tsy mitovy mihitsy départ. Ary zay mihitsy, ary tsy za reny anatin'ny zavatra zay, fa be de be miteny hoe oh, ino nge anina ny asany iny e, ino ino zay ara no hita zay ara no misy zay ara no mba tratry ny ainy sy zay ara ny tratra ny situation. De inona moa ny fanomezana tsiny amy resaka asa, manambanimbany ah, iny nge zao nge ny asany iny e, ino nge na Paris nge anao livreur, karaha livreur ary izy. Iza ara tsy manana taratasy, ny clandy nandehanany tany, samy manao ze hahavelona ny am fiainany ty. Raha ohatra ka nety any Madagascar any hoe ho mpampianatra ny fanabeazana fototra aty Suisse, manana tomobile, manana villa. Iza moa ny nitsoaka any Madagascar? Tsisy hiala any mihitsy fa matoa ny olona manao andevon'olona any amin'ny tanin'ny arabo misy antony ao, matoa ny olona manao makorel any Thaïlande misy antony ao, any any Maurice, matoa ireo manao ouvrier any any Seychelles misy antony ao satria manenganina ao amin'ny tanàna ao. Ka raha ohatra ka mitsoaka amin'ny bandy mahita fika any Paris dia avy eo manao livreur dia maninona izy na mbanina? Ha, ka bandy, mety ny bandy ingénieur tany Madagascar tany, na olona niandry tany Ankatso, mana diplômé zany, fa tsy tokony hifanambany satria, ah, inona moa zany, le fiainana tsy mitovy départ. Raha samy zanaka ngetroka, raha samy afaka nianatra, dia afaka mifanambany. Fa raha ohatra kosa ka raha zanaka ngetroka, Misy sasany ao, misy artiste ao manana nationalité française a, de aleony manao artiste mampandindy vody fotsiny eran'ny tanàna eny, raha zay de kianiko ny ahy. Any ohatra ataontsika ohatra ny ry Amiatsy, i Amiatsy de 8 taona tonga tandafy ny ray aman-dreny nandafy iny tsy nianatra fa de mandehandeha fotsiny mizesizesy ta top modèle eny de asesiny bandy any de iny ny hafarany iny. Raha reny de kianiko satria reny nanana moyen, nanana an'le teo am-pelatanana ny zavatra rehetra fa izy tsy nanao n'inon'inona. Reny de kianiko, ambaniako reny. Fa raha ohatra kosa ny olona demerde mibandry rehetra, tsy fantatrareo zany demerde ny gasy aty andafy zany tsy fantatrareo zany fijaliana zany. Fa olona samy nanana izy azy tany am tanana tany daholo a, fa tonga aty de midemerde ma, ina moa zany i mahafa kabone, ina moa zany any am tranony i be antitra sy rehetra atao daholo zany raha samy mianatra. Fa matoa ny olona manao an'zany a, de Zay no azo atao satria ianao a tsy tamin'ny mbola kely ianao tonga ta France fa olo efa LDB ary mety tsy taratasy ianao. Zay le izy. Ka le fanankianana amin'ny resaka asa tsy mitovy départ, tsy mitovy départ ka aza mifanome fa raha zay zao nanana moyen nianarana ny explosé-nay io. Ohatran'ny zanako, zanako nanana moyen nianarana izy a explosé-ny io. Any amin'ny inona moa zany i grande école crème de la crème izy no mianatra no tafavoaka. Eh, zany zany nivihina centrale Supelec zany an, nga gasy anaky telo angambany no nandalo tao araka ny fahafantarako, fa tena ze coco ihany no tafiditra amizany ah, fa ze zo a mpiandromy zay ka efa firy 33 taona vao tonga andafy a. Aleo aleo hijanona le resaka fa zay fotsiny. Tsy tokony hifanome tsiny mihitsy resaka asa, tsy tokony hifanambany resaka asa satria tsy mitovy ny zavatra niainana, tsy mitovy ny fiainana nandalovana. Zay indray angamba aloha zany no resaka androany.